Mikasika ny tetibolan'ny kommune kosa indray dia lanina andritra ny fivoriana ara-potoana ny mpanolotsaina ny tanàna Antananarivo renivohitra izay nototosaina ny faharoa hatramin'ny faraikambinifolo ny volana septambra lasa teo ny tetibolan'ny kommune izay ho ampiasaina ho amin'ny taona 2020. Araka ny fanazavana Andriamatoa Andriamparany Ralter, filohan'ny filankevitra munisipaly dia niakatra 20 miliara ariary ny tetibola ho ampiasain'ny kommuna ho an'ny taona 2020 raha toka 570 miliara ariary izany ho an'ny teo aloha fanampanazavana. Raha ohatra ka 75 miliara izy tamin'ny heritaona zany volana ampiasain'ny kommuna, dia amin'tiny zany nangataka niakatra kely ilay izy an eo amin'ny 78 miliara eo zany, zany hoe eo amin'ny peuple eo amin'ny 5% eo zany ny fiakarany. Fa kosa rehefa ohatra ka nentina ny dinihana tao amin'ny filankevitra ilay zany miaraka amin'ny mpanolotsaina, dia nahita fiakaranay zany satria nasiany mpanolotsaina amendement ilay izy dia lasa 80 miliara. Tsy misy hoe fiatsaika nahoana ilay izy e, ilay izy zany fandaminana, ilay izy zany sorabola. Tsy voatery hoe rehefa misoratsoa ilay izy dia ampiasaina koa, satria ny tsika fantatsaro tsara fa ny vola arakaraky ny vola miditra no ampiasaina ny vola mivoaka. Tsy mitovy amin'ny endry zareo fanjakana zany. Raha ohatra ka maka ministera tsika na institution hafa dia ny endry zareo zay voasoratsoa no tsy maintsy laniana, ny antsika ndray tsy izay, ny antsika la teo crédit ouvert zany, zany hoe zay vola misy ao zany no ampiasaintsika karakarak'izay. Ka raha mafena ohatra hoe fangalam-bola zany, fangalana hetra, raha tsika daholo ny hetra dia afaka ampiasana ny vola. Fa matetika moa zany a misora-bola, ny hetra mety manao hoe zato nefa ny vola miditra mety roapolo, dia roapolo any ampiasaina. Ilay izy zany dia zao lany ny tetibola, lany mazava tsara ny tetibola. Ny faniriana dia zava-panatanteraka, anatanteraka an'ilay tetibola. Eto izahay mpanolotsaina ny tanàna anara-maso ny fanatanterahana an'ilay vina izay nikasain'zareo a ampandrosoina Antananarivo, satria mateo izy manao tetibola ny ampandrosoina Antananarivo tanànatsika. Dia eo nefa n'izay mpanolotsaina hijery, manao kontrôla an'zareo a, ny fandanian'zareo an'ilay vola. Izay ny amanodena izy.